Soc à vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques, vous présente... Nahiditra ponjahalina tamin'ny iraika amby folo ora i Jean-Marc Comba nanomana ny fidiran-dravalimana marika antsokosoko ny ampangana azy etsakilany tsy anaiky ny fampidirana ny filoha teo aloha marika ravalimana ny sefa ireo pomba azy ireto farany izay manamafy hatrany ny fivakisany ankolafy. Sivy-volana itondrany era-jona mampianina tsy mbola misy mangirana ny resaka fampihavanam-pirenena nanamafy ny filoham-pirenena fa hitarika izany saingy tafiditra ao anatin'ireo ampihavanana izy. 10 miliara ariary no teti-bola natokany fanjakana ampiasain'ny FFM tao anatin'ilay lalàna mifeny teti-bola mpanjakana na sy mpantsina ny taona 2024 teo nefa tsy mbola hita mazava ny tena asan'izy ireo. Miakatra 20% manomboka androany ny saran'ny abonnement internet atao amintsika. Maro no mbola tsy mahalala izany fiakarana izany. Miakatra manaraka izany ihany koa ny saran'ny fampiasana internet eny amin'ny cyber ireny. Isan'ireo iaran'izany mivantana ny mpianatra izay efa iaran'ny rafitra LMD. Nianatra amin'ny 10% ny mpanaty-boninkazo teny amin'ny fasana tamin'ity taona ity nandritra ny tontolo andro ny voalohan'ny volana novambra. Famafana fasana, fivarotana voninkazo ary fanarenana ny fasana misy fahasimbana no fitadiavam-bolan'ny olona mandritra ny roa andro anamariana izany fetin'ny maty izany. Bizina efa lasa fanao amin'ny vanim-potoana tahaka izao andram-ponina manodidina ny toerana misy vondrom-pasana toy ny etsy Anjanahary. Ary farany maresaka avy any ivelany tao anatin'ny 420 ora miaramila telo no samy nilaza tena ho filohan'ny tetezamita ao Burkina Faso ary ny fanongana nandritry ny alina. Androany nisy ny fivoriana ny arahany manamboninaitra ambony ao anatin'ny tafika Burkinabe ary nanohana ny lieutenant colonel Isaac Sida ho filohan'ny tetezamita any an-toerana. Any Côte d'Ivoire kosa ankehitriny ny filohana Maître-Pelana Blaise Compaoré. Ny andidiny izay avy hatrany. Aiza kosa e nareo ve dia tsy manana 10 ariary andehanany amin'ny WC public? Ny fiparitahan'ny loha teny ankalamanjana dia miteraka aretina maro mampiasa kabine. Ny 2 novambra ka hatramin'ny 1 desambra tombola lehibe miaraka amin'ny tranombarotra Baolay mety azahoana télévision 3D Chongong 42 pouces sy réfrigérateur Hisense. Tsotra ny fandraisana anjara mividy entana 100 000 ariary dia mahazo ticket tombola iray. Tsy ireo ihany fa mbola maro be ny loka ho zaraina. Tonga avainga ianaro manatona ny tranombarotra Baolay amin'izao farany taona izao sao ianao no azo an'ilay télé goavambe. Fisarihana ny 1 desambra Baolay ny tsara trano. Soc à vitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôles. Retrouvez-nous au Salon de l'Habitat qui se déroulera au Parc des Expositions Forello Expo Tanzumbat du 6 au 9 novembre et bénéficiez d'une remise de 10% sur les menuiseries aluminium et volets roulants. Soc à vitre en Outapenac, 020 22 682 28 033 11 256 63. Soc à vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. 12 ans déjà. Université privée habilitée par l'État vous propose filière informatique de gestion, multimédia et communication, management des affaires, management du BTP. Diplôme Bac plus 2 à Bac plus 5. Offre spéciale. GSI TOS, droit 0 arrière, écolage 40 000 arrière. Inscription ouverte au GSI TOS 033 84 160 56. Au GSI Antananarivo 034 60 543 90. GSI Analake 033 12 606 92. Aiza kosa e
nareo ve dia tsy manana 10 ariary andehanany amin'ny WC public? Ny fiparitahan'ny loto eny ankalamanjana dia miteraka aretina maro mampiasa kabine. Ankafaliana trano tompo kilasy tompo vavy ny tsidiny indray ny tokantranao amin'izao sabotsy arivo izao miarabanao ary manatsanao indray naraka ny fampalamba avao eto amin'ny fahitalavitry ny KOLO TV hatramin'ny farany. Ny pejy ny politika avy hatrany araky ny finarahinao tany anatin'ireo lohatenim-baovao nahiditra ponja alina tokony ho tamin'ny iraky ambin'ny folora i Jean-Marc Komba nanomana ny fidiran-dravalo manana marika ny ampangana azy tamin'izany ao amin'ny fonjany nantsiranana no misy azy amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana no entin'ny vady ny etsy akila ny tsy anaiky ny fampidirana ny filoto aloha marika ravalo manana ny tsy afa ireo pombazy manana ny sata mahafiloto aloha azy ny filoha marika ravalo manana ka tsy ara-dalàna zany ho iatran'izy ireo fanatetiny. Alina tamin'ny folora no niatsika fitsarana i Jean-Marc Komba. Tsy nanana mpisolo vava ity mpiambana manokana ny filoha teo aloha ity nandritra ny fitsarana azy ho ny vadiny. Tsy navela anatrika izany fitsarana izany ihany koa ny akaiky azy sy ny fianakaviany. Miantso ny tompon'andraikitra noho izany ny vady manoloana izao fanapahan-kevitra izao. Tamin'ny folo alina zany izy nentina tany amin'ny parquet dia amin'ny 12 ny vitany tao dia hoe dia tamin'izay izy hoe dia any amin'ny maison d'arrêt ao amin'ny maison centrale fa iny anarany ao Jibo misy mpisolo vavy izy mpisolo vavany le tokony hiainga taty Antananarivo nandeha naka avion spécial mihitsy zany hoe amonjy an'io fotoana io satria mba zaina hoe amin'ny telo le izy dia nanomboka amin'ny roa sasany zay niandry an'le autorisation de décollage amin'ny dimy sasany mbola tsy nivoaka le izy nefa hoe mahazo mandeha alina le nanina fa tsisy validage de nuit ny andeko Tsy fantatra kosa izay mbola miandry ireo mpiasan'ny ACM misy efatra atao fanadihadiana andeko hatreto. Re ihany koa hatramin'ny maly fa mety alefa entsy afa anefa ny sazy noho ny raharaha 7 febroary sy ny sazy miandry azy vokatry ny fidirana antsokosoko teto Madagasikara ny filoha teo aloha marika ravalomanana. Mitsipaka marandrano ny fampidirana ponja ny filoha teo aloha marika ravalomanana ireo pombazy izay pitokona etsy any magrobeoririka. Mitaky ihany koa ireto mba anajana ny zon'olombelona manoloana izao raharaha izao. Fitondrana tsy maefa aloha voalohany indrindra io fitondrana io. Ary araky ny teninay hoe olona tsy nangalatra ny zavatra takinay amin'izao fotoana zao amin'ny fanjakana. Tsy manaiky zay satria araky ny teniko taminao tsisy haute cour de justice ohaty tsy afaka ny tsara filoha-pirenena. Dia zany tsy manana fahefana andefa président Ravalomanana eny tsy efa mihitsy ny zao fitondrana zao. Soskevitra aloha izy iverina eny amin'ny tranony eny Faravohatra amin'ny filoha-pirenena vao fidim-bahoaka azy teo amin'ny fitondrana nge izy naongany ary izahay ao anatin'ny mouvance Ravalomanana mitaky hoe ataovy ny fampihavanam-pirenena. Na izany aza mihena amin'ny toerana ny mpanao fihetsiketsehana etsy amin'ny Macro mandeha ny feo fa tsy faly amin'ireo mpitarika sasany izay miray petrapetra amin'ny fitondram-panjakana izy ireo. Voapanga ho namany mpamadika sy mpanagadra ny filoha teo aloha ireo minisitra izay tsy mbola nametra-pialana sy ireo olona Ravalomanana mpanolotsaina manokana ny filoha-pirenena miisa 5 nefa tsy mbola nametra-pialana treto. Ity zany tiako apetraka mihitsy ho an'ny olona mieritreritra hoe miaraka amin'Andriamatoa Marika Ravalomanana izy makatoa an'Andriamatoa Marika Ravalomanana izy ary niaraka taminy izy tamin'izay ny rehetrarehetra mihitsy tiako apitaina raha fitoniko maitso izy dia zao hoe amiko izay rehetrarehetra mbola miara-miasa amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao zay lazaiko fa managadra an'Andriamatoa Marika Ravalomanana zay rehetrarehetra miara-miasa sy manohana ny fanjakana misy amin'izao fotoana izao dia ampangaiko ary lazaiko fa managadra an'Andriamatoa Marika Ravalomanana izy satria na tsy manao fa miray tsy kombakomba satria tsy misy olona hoa hiara-iasa na hanohana ny olona anankiray managadra ny ray aman-dreny sy ny havan'izany tsisy an'izany indrindra amin'ny toetsana malagasy tsisy an'izany. Mazava izao fa vaky ny ankolafy Ravalomanana ary miariary hatrany ny tsy fifankazahoana eo amin'ireo samby kambana manoloana ity raharaha ity. Ny fitondram-panjakana ankehitriny etsy ankilany dia tsy manome valiteny mazava mahakasika ny fitazomana ny filoha teo aloha sy izao fanagadrana ny Jean-Marc Komba izao. Anahoana no mety ho fiantraikany izany eo amin'izao fitondrana izao sy ireo pombazy. Etsy amin'ny antemera-pirenena aloha dia tsy misy azon Ravalomanana marika antenaina loatra. Mbola mametraka fitokisana sy manohana ny gouvernemanta ary nitsipaka ny motion de censure farany teo ireo député ao amin'ny mouvance-any. Tsy mbola vonina andray ny filoha lefitra fa 7 izay anjara mpanohatra ihany koa i Kirivo Randriana Arso.
fa mbola asa lavitresaka ny fampihavana am-pirenena ankilany ny filoha-pirenena nanamafy fa izy no hitarika izany andaniny kosa ireo karazam-pikambanana toy ny FFM, ny FFKM sy ny CRN mbola mifanilika ny amin'izy tena hitarika ity fampihavana am-pirenena ity ny aniza no arahina ho an'ny vondrona politika maparatsy ny vahoaka ny tokony ampihavanana fa ireo mpanao politika. Eriny narabary. Izavy ireo mpampiavana, iza ny tokony ampihavanana, mihavana ve ireo milaza azy ho mpampiavana, fanontaniana mbola tsy nisy nahitana valiny marim-pototra ireo hatramin'izao. Ny FFM sy ny FFKM mirona kokoa makany amin'ny fihaonana tampony na ny conférence au sommet ampihaonana ireo filohan'ny fandimby teto, izay hevitry ny filoha teo aloha dideratsiraka. Ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina kosa nilaza fa hitarika ity fampihavana-pirenena ity. Nanamafy izany ny ministry ny kolontsaina sady mpitondra teny ny gouvernement tao omaly nandritra ny valan-dresaka nataony tamin'ny mpanao gazety. Dia manafatra amin'izay fampihavana-pirenena izay ny Andriamatofiloha ary izy io dia araka ny voalazako teo ihany koa hoe manana ny heviny izy mahakasika amin'izay fa ny tanjony fampihavana-pirenena dia ny tsy hiverena ny krizy intsony indrindrandrindra ialana amin'ny adala politika izay manefika ny malagasy ary maharendrika antsika hatrany hatrany ka tsy mampivoatra antsika mihitsy. Mazava azy fa tsy maintsy Andriamatofiloha ny hevitry ny filoham-pirenena maray aman-dreny firenena azy ny hitondrana an'izay fampihavanana izay. Ny herinandro teo ny avy ao amin'ny FFKM dia nyantso ho amin'ny fampihavana-pirenena indray, nyantso ho amin'ny fampihavanana ny samy malagasy. Fomba fijery izay nokiany ny vondrona politika mapara ho azy ireo, ny mpanao politika no tokony ampihavanana ary tokony hiavana amin'ny lalam-pandrenana aloha. Araka le lazaiko teo hoe ny vahoaka malagasy tsy miady. Fa ny mpanao politika no miady, ny manao sinema mody miady angamba zay no tiako lazaina. Ny jereo aloha tokony hajana ny lalam-pandrenana. Dikan'izany, vao nanomboka ny ety Repoblika faha-efatra ty dia efa tsy voaja ny lalam-pandrenana. Amin'ny article 54 tsy voatanisy eto intsony zany. Fa tokony ho jerena zany aloha, tokony hiavana amin'ny lalam-pandrenana zany aloha ny mpitondra. Manjavozavo ihany hatreto ny tena marina momba ity resaka fampihavana-pirenena ity. 10 miliara ariary no teto-bola natokany ny fanjakana ampiasain'ny FFM tao amin'ilay lalàna amin'ny feny teto-bola mpanjakana na sipantsina 724 teo nefa tsy mbola hita mazava izay tena asan'izy ireo. Izao indray ny filoham-pirenena milaza fa izy no hitarika izany. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny hoe filoham-pirenena ve tsy tokony ho isan'ireo ampihavanana. Izy izay isan'ny nanapaka ny fanampinana ny AV7 ary tsy mbola manana pakiady mazava amin'ny fanonerana ireo niarambony. Eo ihany koa ny tsy fifankazahoana sy ny olana eo aminy sy ny filoha teo aloha Andry Rajoelina. Eo ihany koa ity raharaha valmanana ity. Lafim-baovao hafa kosa indray manomboka androany no hiakatra 20 isanjato ny saran'ny abonnement internet eto amintsika. Maro ny mbola tsy mahalala izany fiakarana izany. Hiakatra manaraka izany ihany koa ny saran'ny fampiasana internet eny amin'ireny sibera ireny. Ny fidinan'ny sandany ariary no fantatra fa antony fampiakaran'izany fa efa ny fanarahany mpanjara-panjara ny karazana tolotra internet eto amintsika rehetra. Fanatetiny. Voatery ampiakatra ny sandany connexion araka izany ny sibera. Ohatra, raha 200 ariary ny ora iray, mety ho tafakatra hatramin'ny 2 ariary izany raha miatra izao fampiakarana izao. Fifanarahana teo amin'ireo orinasa serasera sy mandrarah amin'ny fitsinjarana ny internet, ny fitsondrotam-bidy. Mbola maro no tsy mahafantatra sy tsy mampiatra izany ny sibera eto andrenivohitra, na ny mpianatra na ny mpitazona sibera samby voakasika izany mivantana avokoa. Manay ny katonan'ny fandrarahana ny mpitazona sibera amin'izao toe-javatra izao. Iny angamba ny tena marina miankina amin'ny zava-misy ihany, arakaraka ny zava-misy ilay fisondrotana. Raha ohatra aloha ka hoe samy manao an'ilay izy daholo tena miatra izay, ataoko angamba mety tsisy olana fa raha ohatra hoe misy no misondra, misy ny tsy misondra ohatra ny rehetrarehetra ohatra ny hoe photocopie sy ohatra izany dia tena mety misy fiatraikany mihitsy moa raha ohatra raha izay. Satria raha samy manana an'ilay prix zany dia lasa manino izy ity, lasa misy efehany BDP amin'ilay client. Miatrika mivantana amin'ny fiainan'ny mpianatra izao fiakarana izao. Ny fianarana eny amin'ny anjerimanontolo izay efa miditra amin'ny anatin'ny LMD. Mitaky fikarohana avy amin'ny mpianatra izany. Manany tsy araka izany intsony nefa ny mpianatra noho ny antony ara-bola. Ity mpianatra iray ity, adiny 2 isanandro izy no mila sibera, 720 ariary eo no vola atokana amin'izany isanandro ary ny ray aman-dreny no miantoka izany no tsy fampin'ny borsa izay raisiny. Ankehitriny, hiteraka fahasahiranana ho azy ny anotona 400 ariary isanandro, anaovana fikarohana sy anofana connexion. Mety hiditra faty antoka ny sibera zao possible. Na ny kohan'zareo zao raha vao miakatra dia tsy maintsy memiana koa ny olona mandeha any.
satria zavatra ataon'olona any izay tena misy zavatra hoe na loatra raha tsy ohatra misy zavatra tsy maintsy imprimer na ohatra izany anaty email dia izay sisany atao any mety tsy dia andeha hoany intsony ny olona mpianatra izany zao lasa tsy maintsy mpianatra tsy afaka fa tsy maintsy mifandray amin'ny reny ohatra hoe misy zavatra tsy maintsy avoaka any amin'ny internet mijery lesona ohatra izany na misy document tsy maintsy alaina dia izay sisany atao any fa tsy ohatran'ny hoe miala voly sy ohatran'ny atao intsony zavatra izay tsy important zany dia tsy atao intsony any fa ny zavatra important mety tsy maintsy atao. Mikasika sy ampiarina maro ny fiakaran'ny saran'ny connexion manomboka androany na mpianatra mampiasa cyber na olon-tsotra mampiasa internet any an-trano samy aran'izany avokoa ny lafiny tsara hiena ny areti-masondreo ankizy miondana Facebook amin'ny finday noho ny fiakaran'ny vidin'ny connexion. Pejy toekareny 7.20 andro sisa dia hisokatra ny fitaom-piotazana lidshi tsara kokoa ny vokatra amin'ity taon'ity raha mihoatra amin'ny tamin'ny taon-dasa tsy dia hisy fiakarany kosa nefa ny fandranana ny vela noho ny olana sedrain'ireo firenena mpandray lidshi malagasy na izany azy hiakatra hatrany amin'ny 7 sy 2 alina taona ny lidshi ahondrana amin'ity taom-piotazana 4.24 ity fanadina hoentin'izy rakotindriny. Ny faha-12 ka hatramin'ny faha-19 ny volana novambra ho avy izao no vinavinaindreo teknisianina ho matoy ny lidshi amin'ity taom-piotazana ity raha ny fanadihadiana nataon'izy ireo tamin'ny volana oktobra farany teo. Amin'ny faha-20 ny volana novambra ho avy izao no hisokatra amin'ny fomba ofisialy izay taom-piotazana izay. Isy fiakarany kely ny fandranana lidshi amin'ity taona ity mihoatra ny tamin'ireo taona teo aloha. Tamin'ny taon-dasa manodidina ny 7 taona ny lidshi naondra Madagasikara. Ny 50 taona tamin'ireo dia nalefa fiaramanidina ary nalefa sambo avokoa ny sisa. Mety hiakatra hatrany amin'ny 7 taona any izany ho amin'ity taom-piotazana ity. Amin'ny ankapobeny, ireo firenena Eoropeana no tena mandray ny lidshi avy eto Madagasikara, ka isan'izany Allemagne, Belgique, Espagne, Pays-Bas ary Frantsa. Manodidina ny 100 taona isa-taona ny vokatra lidshi eto amintsika. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, mitana ny laharana 5 Madagasikara amin'ny fanderanana ity karazam-boankazo ity, aorian'ny Chine, Inde, Vietnam ary Taiwan. Hatreto aloha, mbola maitso avokoa ny ankabeazan'ireo lidshi ary miandry ny filatsahan'ny orana. Fa tsy ho elontsony ny fanenjehana sy fanesoran'ireo mpivarotra fanafody tsy ara-dalàna toy ny teny Ambohipo hoy ny fanjakana malagasy ankoatr'izay ny tsy fahampiana ireo fivarotam-panafody sy ny fiovaovan'ny sandany ariary ny olana mipetraka amin'ireo mpivarotra fanafody eto Madagasikara. Nisokatra omaly ary ny faran'andro any ny kongresy faha-20 ny federasion'ny fivarotam-panafody eto amin'ny ranomasimbe indiana na ny fédération pharmaceutique de l'océan Indien. Fanadina hoentin'ny Michel Ranardzon. 900 ny fanafody eto Madagasikara no afarana avy any ivelany. Mahery ny 500 kosa ny isan'ireo mpivarotra fanafody amoron-dalana eny Ambohipo, raha toa ka misy 500 ireo fivarotam-panafody ara-dalàna eto Madagasikara. Ny dikan'izay miteraka fa tsy antoka ho an'ireo mandoa etra sy aba amin'ny fanjakana ireo mpivarotra antsokosoko ireo. Hanomboka atsoatsy ny fampahafantarana ny olona rehetra amin'ny tsy maha-ara-dalàna ireo fivarotam-panafody ireo eny amoron-dalana ary tsy ho ela intsony ny fanesorana azy ireny. Amin'ny zavatra rehetra zany tsy maintsy misy aloha le atao hoe sensibilisation. Tenenina aloha le olona na ny vahoaka zany fa aza mividy sy mihinana fa mividy fanafody amin'ny toerana fa tsy amin'ny pharmacie sy any amin'ny hôpitaly fa aza mividy amin'ny toeran-kafa fa nisy zay dia mbola mitohy zay zavatra zay. Zay koa moa sensibiliser le olona manao mandika lalàna. Rehefa misensibiliser vahoaka ianao dia maheno koa ny mpandika lalàna dia tokony hanajanona ny zavatra ataony fa hitantsika izy io fa mbola mitohy ary ho isy dingana hafa ho atao ato isorohana sy isorohana niny olana ray iny. Zany hoe misy sensibilisation resahako teo dia tsy maintsy zany ny comité ato andinika ny idirana amin'ilay antsoina hoe répression amin'izay zany hoe hiditra an-tsehatra amin'izay zany ny fanjakana amin'ny lafiny iny fa tsy izay pharmacien moa manao an'iny fa ry zareo ary amin'ny polisy. Mpivarotra fanafody iray ho an'ny olona ray alina, io ny fenitra iraisam-pirenena tokony hipetraka. Tsy mahenika Madagasikara nefa fivarotam-panafody misy eto amintsika. Ankoatra ny firoborobon'ny mpivarotra fanafody tsy ara-dalàna sy ny tsy fahampian'ny mpivarotra fanafody izay, ny fiovaovan'ny vidin'ny fanafody no mipetraka olana ho an'ireo fivarotam-panafody ireo. Amin'ny ankapobeny ny fahasarotan'ny fiainana ohatran'ny iainan'ny malagasy rehetrarehetra zay no voalohany. Any hoe tsy manana le fahefa-mividy ny mpiaramonina, zay aloha ny olana voalohany. Dia ny olana faharoa araka ny lazaiko moa zany io moa ihany koa dia ny hoe eo amin'ilay sandam-bolantsika zany lasa mahatonga ny vidim-panafody ohatran'ny hoe miovaova. Toka ny olana farany angamba dia hoe lehibe Madagasikara. Dia mbola tsy raha ny pharmacien
mbola tsy mahenika ny Madagasikara ray manontolo. Aty Afrika isan'ireo mora fanafody eto Madagasikara amin'ny ankapobeny noho ny fahefa mividy anefa dia isan'ireo vahoaka na nation tsy afaka manjifa ny fanafody araka ny tokony ho izy eto Madagasikara raha ny salanisa avy amin'ny firenena mikambana. Sokatra omaly ary ny farana androany ny Kongeresy 520 ny Federasion'ny Fivarotam-panafody eto amin'ny ranomasimbe Indiana na ahafahan'ireo mpivarotra fanafody ny fambizana ny traikefan'izy ireo. Vaovao momba ny tontolo iainana sy ny fitrandrahana arenakibony tany tanindondoza ny biby sy ny zava-maniry any amin'ny toerana anaovana fitrandrahana goavana eto Madagasikara raha tsy misy ny fepetra manokana raisina amin'izany. Isan'ny fepetra takiana ao anatin'ny étude d'impact environnemental izy ireny. Misy ihany koa anefa ny zava-maniry na zava-mananaina tsy misy afa-tsy eto Madagasikara amin'ireny toerana ireny tahaka ny karazan-tsahona antsoina hoe montelany amin'ny faritra antsinanan'i Madagasikara fantetina hoentin'ny Albertin Ramialerivo. Tsy mitombona ny filazana fa hiverina toy ny teo aloha ny novotany rehefa avitrandrahana hakana ny akora ao aminy na izany aza misy ny ezaka tsy maintsy atao atongavana amin'izany. Ohatra karazana saona miisa 12 no hita eto Madagasikara ary ny roany amin'ny fatra hitrandrahana nickel sy cobalt. Montella orontieka, Montella crocea karazana saona mirefy 3 hatramin'ny 10 cm izy ireo. Amin'ny ankapobeny eny amin'ny toerana ahitana novotany mando no tena misy azy ireo nefa mety ho hita any anatin'ny rano ihany koa. Tandindomindozy ireto karazana saona ireto amin'izao fotoana izao no ny fitrandrahana arenakibony tany misy any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Ny programa Montella zany dia ny voalohany indrindra ny fialana ny famotehana ny toeram-ponenany. Ny faharoa dia ny fiarovana ny toeram-ponenany voajanahary any amin'ny zone de conservation ary ny fahatelo dia ny sauvetage ny Montella ao anatin'ny zone de défrichement dia findrany amin'ny milieu naturel ny voalohany dia findrany amin'ny élevage en captivité ny faharoa. Dia ny fahatelo dia ny fiarovana ny toeram-ponenan'ny Montella, fanampina ny fiarovana ny toeram-ponenan'ny Montella ivelana Ambatovy mba halava ny fiainan'ny population Montella. Etsy ankilany ankoatra ireo biby any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny, tadidindomindoza ihany koa ny zava-maniry toy ny zanakazo, ny zava-misy ampolo taonany maro ny fanarenana ny ala simba. 20 hektara isa-taona no réhabilitation azo atao, fanarenana ny ala azo atao. Zay mety ho vitesy zany mandritry ny 20 taona. Fa rehefa tapitra ny 20 taona dia miditra tsikelikely ao amin'ilay hoe fanarenana maharitra kokoa zany tsika. Indrindra moa zany rehefa tonga ny 27 ans, 27e année dia lasa tena asa antom-pisiny projet indray amin'ny hafarany ny fanarenana. Miditra amin'ilay atao hoe réhabilitation intensive amin'izay zany tsika à partir ny 27e année. Pepiniera na toerana amindrana sy ambolena ireo zanakazo esorina eo amin'ny tany hiaran'ny fitrandrahana miisa 3 no tafapetraka any anivon-rano atsinanana ampazopotsy ary ambany avasy. Azo manodidina ny 5 alina sy 4 hetsy isan-taona no eritreretina haniry amin'izany. Sabotsy voalohany ny volana Novambra ny enatra amin'ny 500 ny mpanatim-boninkazo teny amin'ny fasana tamin'ity taona ity nandritry ny ity tontolo andro androany ity. Fa mafana fasana fivarotana voninkazo ary fanarenana fasana misy fahasimbana kosa no fitadiavam-bolan'ny olona mandritry ny 2 andro anamariana izany fety izany. Biziny efa lasa fanao amin'ny vanim-potoana tahaka izao an'ireo mponina manodidina ny toerana misy vondrom-pasana toy ny etsy Anjanahary. Fanatetiana. Saika fivoriam-pianakaviana fitoam-bavaky ny fiangonana ary lanonana samihafa hiarahana amin'ny mpanakanto isan-karazany no nanamarika ny 2 Novambra androany izay nitotona andro sabotsy. Isan'ny antony ireo nampisatra ny tsena ny mpivarom-boninkazo. Raha tsy resaka fa tsy ny eo Anjanahary sika raha ataony fampitahana ny ova ny fihetsika ireo tompo-pasana eto amin'ity toerana ahitana fasana 3 arivo ity anjatony monja ny tonga nanatitra voninkazo androany. Tamin'ity zao tena fa ny vitsy izy tahaka nisa-taona efa tena vitsy azo isaina rasa-tahana mihitsy fa tamin'ny herintaona izany betsaka mbola betsaka fa zera-pisy mbola sotatra zera-pisy koa mbola misy any le 2 Novambra. Inona ny antony mety mahatonga an'izay? Ny andro krizy ny fiainana koa raha malala zany dia zay mahavitsy an'le mpamangy fasana. Efa sarotra le fiainana. Sarotra kokoa zany fiainana. Efa maty izy dia mipetraka any.
Etsakilan'izay na dia efa ny mpiambina sasany aza no manao ny famafana fasana mandavataona arak'izay hifanarana amin'ny tompo-pasany maro ireo mpona manodidina no manao izany rehefa fetin'ny maty ahazoana vola 4,000 hatramin'ny 2,000 isan'andro ny asa famafana fasana. Tokotokony eo amin'ny 20,000, 15,000 arakaraka izay olona miditra. Taorian'ny fitaovam-madiany izay ny farana ny volana aogositra sy ny tapaka ny septambra farany teo dia ny 2 novambra no isan'ny fotoana hanomezam-boninahitra ny maty sy atserovana azy ireny ka naterana voninkazo ho an'ireo izay mankatosimy ny fiantraikan'izany fihetsika izany amin'ny fiainan'ny velona tsy fomba malagasy ity fanateram-boninkazo ity tany am-piandohana saingy maro kosa ny manao izany ankehitriny. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray misy 7,20 ny mpanendaka hatrany 1,20 hatramin'ny 17 oktobra farany teo tao amin'ny polisy S4 Isotry. Zaza tsy ampy taona ny valo tamin'izy ireo niena hatrany amin'ny 10 isanjato izany raha ny vaovao azy teo anivon'ny komisarian'ny polisy Isotry izay isan'ireo fokontany Beponina sy ahitana tsena lehibe ary anomboka efa maresaka amin'izao fotoana izao no ireo fety samihafa manodidina ny farany taona faritra maromaro eny an-toerana no mila tandremana amin'ny resaka fandriam-pahalemana rao ny fanantenana. Ty aloha zany ny kitapoko dia tsisy afaka mangaro anazy dia izay mifepetra azoko raisina. Tsy atao any am-paosy ny telefônina sy vola fa atao any anaty tanana. Tsy azo atao any am-paosy. Mailomailo, mifehy kitapo, malina amin'ny toerana misy ny vola entina miantsena, maro manao tahaka ity renim-pianakaviana ity rehefa miantsena ity. Fitaoam-piantsenana lehibe ny ety ambodin'ny Sotra amin'ny volana Novambra sy Desambra toy izao. Ety an-toerana izay malaza fa betotan-kely sy mpangaro-paosy. Efa fantatry ny mpampiasa ny tsena be ny Sotra, ireo faritra fitobian'ny mpangaro-paosy. Voatonontonina amin'izany ny eo amin'ny lalam-by, ny eo amin'ny tetezan'ny be kiraro, ny manodidina ny Senam, ary ny eo akaiky ny EPP ambodin'ny Sotra sy ny fiantsoanan'ny fiarabe eto ambodin'ny Sotra. Tsy samy tenin'ny mpangaro-paosy ny manodidina noho ny tahotra valifaty. Fantatra ny manodidina ety avokoa ireo mpangaro-paosy. Ho an'ireo mpivarotra ohatra, mandroaka ireo izay miaodiaody manodidina ny tsenany. Tsatsa tena tsatsa vonoana vetin'ny olona tangaronana makany amin'ny polisy amin'izy herinandro tapaponana dia mivoaka an'izay iny zalahy mangaro-paosy. Any fa tsy averanay mijanona talohana eto izy miamerany ny olona angaro-paosy tosika makany. Ny mpivarotra aloha hoe mpivarotra zany betsabetsaka ihany mahalala fa ny problème fotsiny zany le eo amin'le hoe zay mivarotra ny ale aty azonao sarotra ho an'ny mpivarotra zay rehetsarehetsa mahita azy ny andeha hoe iteny sy ananatra zareo fa tsy maintsy hoe raha eto amin'ny party anay dia tsy maintsy hoe mandroaka ny azony atao. Tsy mandeha irery fa mandeha anandiha ny mpangaro-paosy. Misy ny paikady enti manendaka miaraka telona mihoatra, ny iray mandona, ny iray manendaka ary ny iray hafa mampiresaka na manao izay havariana ny andahana. Tsy misy samy manampy ny olona rehefa misy voaendaka eo na dia mahita aza. Tsy voatery avy eo tao Ambalavao Isotry ny mpangaro-paosy fa betsaka ihany koa ny avy amin'ny fokontany hafa toy ny avy any Ambanidisy Ambohitra Rahaba. Efa voasotry ny sécurité sy ny avy amin'ny polisy pirenena ny toerana fitsoahany mpanendaka sy ny toeram-pivarotana ahitana ireo entana halatra. Tsy nzarain'ireo mpanendaka ny zavatra rehetra ao anaty kitapo ny polisy pirenena. Ilay sitona ny maso ny finday, ny vola sy ny hafa rehetra kosa zarainy rehetra. Amidy eny Ivordamba ireo entana halatra. Ity farany izay hita eny ampitan'ny La Réunion kely manamorona ny lalam-by Madarel. Avanzo izy dia eto izy manapaka amin'ny soka makany ohatr' izao. Ny tare aloha fatafantatra daholo. Fa izy vao miposavanty dia efa fantatra hoe ino izy iny dia jerena. Fa vao mandalo foana izy tsy afaka hisambatra anazy fa tsy manana preuve, tsy manana proof. Fa vao mijanona any izy ohatra hoe manao izy manao action na mangaro-paosy na misotoma hery eo dia zay vao afaka misambatra anazy. Dia any izy mitsoaka ohatr'izao dia tavokana ny ampefoloha. Saika ireo mpanendaka ety manodidina ety ihany koa no miondrana any amin'ny faritany amin'ny vanim-potoana sasany toy ny foara sy ny hetsika mifandraika amin'ny fiariana samihafa. 7 volana eo ny sazan'ny mpanendaka iray raha toa ka tsy narahana fandratrana na fampiasana fitaovam-piadiana izany. Matetika saika mpamerikeloka sy avy any an-tanimora ny ankamaroan'ireo tratran'ny polisy. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina kosa indray mitombo hatrany ireo mpanakanto misehatra etsy amin'ny Coliseum Matsonjombe androany tafahoana teny Njakatiana sy ireo mpankafy azy. Ireo hira hatramin'izay ka hatramin'izao seho ny kalona indray ireo hira tsy totany ela na ahafantarana ny tarika Njakatiana mpanakanto ampolony maro no tonga nifanotrana tamin'ny teny tonga maro ihany koa ireo mpijery vao sambany raha teo izy no niantsehatra teny an-toerana andro sy fiasana ihany koa ny andro androany no sady farany herinandro samy naka ny anjara tandrify azy avy ny tsirairay ary efa pony mikarakara raha hoary ny ampahany tamin'izy eo teny an-toerana.
Raiky amin'ny 30 oktobra alina fotoana fivoahan'ny tanora manao saritava mampitahotra nankalaza ny Halloween ny trano fandizana maro nanokana fotoana ho fankalazany ity fety vahiny ity teto Madagasikara ho maly maro arak'izany koa ireo liana tamin'ny itony hetsika itony mbola hisy ireo toerana hafa no hikarakara izany fety izany ho amin'ny anio arao ny fanatetiana. Tanora maro manao saritava izay no nameny trano fidiram-bola manokana ho an'ny mpanao fandokoana tava ny fotoana toy ireny. Raha 7,000 ariary ny saran'izany amin'ny andavanandro, nidina ho 10,000 ariary izany. Mahaliana olona maro ny fandokoana tarehy amin'ny fotoana toy izao. Maro tahaka izany ihany koa ny liana amin'itony hetsika itony ary efa lasa fahazarana ho an'ny tanora eto amintsika ny fankalazana izany ankehitriny. Halloween tamin'ity taonty teto Madagasikara hitako hoe nalaza kokoa par rapport any tamin'ny heritaona be da be ny olona nandray anjara be da be zany ny olona lasa intéressé tamin'ilay izy be ny olona liana amin'ilay izy be da be ny olona liana amin'ilay izy be da be ny olona intéressé be da be ny olona nanao an'ilay izy hoe mba vaovao vaovao amin'ny fiainana vaovao miaola amin'ny andavanandro zany. Amin'ny ankapobeny, ny tanora no voasintona amin'ny hetsika Halloween. Misy ihany koa ny entim-pahazarana amin'ny fivoahana amin'ny alina ka tsy mifidy fotoana Halloween vao manao izany. Raha ny eto amintsika mbola fitadiavam-bola, fiarahan'ny tanora mpinamana amin'ny fety sy milanonana ny Halloween. Misy koa ireo tsy liana amin'izany fa manaraka izay zava-misy fotsiny. Raha ny hevitro manokana aloha dia tsy dia tena hoe malaza loatra ilay izy fa mba miezaka mba hoe mba manao ohatriny any ivelany mba ohatriny hoe mba makalaza mba manao ohatry ny fanaon'ny olona hoe mba manalazy mba mate mba manao ohatry ny fanaon'ny olona. Mbola misy ny trano fandihizana tsy nanao fankalazana Halloween ny raiky amin'ny 30 oktobra. Anio alina izany no hitoy ny fampitahorana amin'ny saritava eny amin'ireny toeran-danonana ireny. Fa nindira ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana teto Madagasikara narahiny lalàna nanenjehan'ny fitsarana azy ka antony hitazonana azy atao fanadidina ny antsiranana hatramin'izao fotoana izao toy ny fitoriana ireo mpiasan'ny ACM sy Jean-Marc Komba Alalino fanadidina arahinao ny alahady izao amin'ny 7 arivo eto amin'ny fahitalavitry ny KOLO TV. Fanakatonantsika ny fiarana amin'ny tianio ity maharesaka avy any ivelany tao anatin'ny 420 ora miaramila telo no samy nilaza tena ho filohan'ny tetezamita ao Burkina Faso ary ny fanonongana nandritry ny alina androany nisy ny fivoriana ny arahany manam-boninahitra ambony ao anatin'ny tafika Burkina Be ary nanoana ny lieutenant colonel Isaac Sida ho filohan'ny tetezamita any an-toerana ny Côte d'Ivoire kosa indray ankehitriny ny filoana metra-pialana Blaise Compaoré fanadina teo amin'ny sary ny France 24. Nirodana ny fitondran'ny Blaise Compaoré rehefa nanjaka tokana nandritra ny 17 taona. Nijoro ny fitondrana tetezamita teo anelanelan'ny zoma sy ny andro ny androany. Miaramila telo samy nilaza tena ho filohan'ny tetezamita tao Burkina Faso. Ny voalohany lehibe ny etamajoriny tafika ny jeneraly Honoré Traoré. Nanaraka azy ihany koa ny lieutenant colonel Isaac Sida ao anatin'ny tafika miadida fiambenana ny filoham-pirenena izay nampiditra ponja andry voalohany. Nanendriny lehibe ny tetezamita ihany koa ireo mpanao fihetsiketsehana tao an-toerana ka nisafidy ny jeneraly Kwame Luge, ministra fiarovana no esory ny Blaise Compaoré ny taona 2004. Niasarotra araka izany toetra ara-politika tao amin'ity firenena afrikana ity ny maraina teo. Antony nisian'ny fivoriany ny manam-boninahitra ambony ao anatin'ny tafika Burkina Be. Tapaka tamin'izany fa ny lieutenant colonel Isaac Sida no iadidy ny fitondrana tetezamita. Etsakilany fantatra fa mialokaloka ao Côte d'Ivoire ny filoham-pirenena metra-pialana Blaise Compaoré niaraka tamin'ny fianakaviany sy ireo olona akaiky azy. Asabotsy voalohany ny volana Novambra 2024 ny tombo ireo mpamonjy lanonana sy fotoam-bavaka mihoatra amin'ireo mpanaty-boninkazo teny amin'ny fasana politika nahiditra ponja alina tokony ho tamin'ny 12 tany Antsiranana i Jean-Marc Komba araka ny voalazan'ny vadiny 10,000 ariary no teti-bola atokana ny fampiavanam-pirenena izay mbola tsy ahitana mangirana hatramin'izao ary farany ny 12 hatramin'ny 17 ny volana Novambra ho avy izao no vinavinaina ireo teknisiana fa isokafa ny taom-piotazana leadership izay ihany koa no entina manakatona ny fampalam-baovao amin'ny teny malagasy tamin'ny tianio ity amin'ny 7 latsaka fahefany no narahinao ny fampalam-baovao amin'ny teny frantsay ny tena kosa metraka ny veloma ho amin'ny rapitso indray veloma tompoko.
C'était les infos du soir avec Socavitre. Socavitre sera présent au Salon de l'Habitat du 6 au 9 novembre 2014. Socavitre, très sincèrement à votre service.